Ravana malala mpifaliana mandraikarivana zao tsika miona toy izao miainy tenin'Andriamanitra mahafantatra ny tantara amin'ny Baiboly ny amin'ny famonjen'Andriamanitra teno fantatsika koa ka azontsika miaina amin'ny tontolo andro ity zay zany nomenantsika izany. Ianareo izay voantso an'i Jesosy Kristy manan'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Sabotsy 10 Oktobra 2022 vajianantsika ny hevitra hoe miavao amin'ny Tompo ny mpino. Andeha riavana idera sy ankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro, tafatoetra ny foko, ny fanahiko ny hira sy ankalaza, mifoaza ary varily sy lokanga, ny fomaraina koa aho, hideranao eny amin'ny fihena maro aho Jehovah, ary ankalazanao eny amin'ny jetilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra famindramponao, ary mipaky eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandratany ambony lanitra ianao Andriamanitro, ary eo ketỳ ambony tany rehetra ny voninahitra ao. Amen.
hivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra tsy mba mandao ianao, fa mitseny sy mijery ny mpanompo no mandraka hariva amin'ny zavatra rehetra, amin'ny fotoana rehetra. Mankalaza sy midera me voninahitra na ranomasina ary izay Tompo. Manaona zany tsy toa anao Andriamanitra zany. Tompo, mahatsiaro teny izay fampanota. Koa mandariko enatsehanao. Miaiky mifahadisoanay, mamindrafo aminay ary mamelany edikay. Fa namasino, midira, manjakaty anatinay, amin'ny fiainonay ny teninao, ikany mafisanay avozanay amin'ny finoana, indrindra amin'ny fanomponanao. Dia aminaranao ilay Jesosy Kristy tongotra mamonjy anay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ravina malala mofinainao antsika amin'ny tionetia, hitanao amin'ny boky Isaia. Isaia 1:7, manomboka ny 1:2 hatramin'ny 20. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Aza matahotra anao ry Jakoba kankana, dia anareo ry Israely olombitsy. Izao namonjy anao ho Jehovah, ary ny iray masy Israely no mpanavitra anao. Indro ataoko divy vaovao misy nify maranitra ianao, hivelony tendrombohitra ianao ka hanorotoro azy ho vovoka, ary ianao ny avoana ho tahaka ny akofa. Hikororoka azy ianao ka ho kapohan'ny rivotra izy, ary ny tafidrivotra anely azy. Fa ianao kosa dia ravoravo amin'i Jehovah, ary ny iray masy Israely no reharehanao. Ny ory sy ny malahelo mitady rano fa tsy mahita, ary ny lelany maina ny hetaheta. Zao Jehovah ny haino azy, zao Andriamanitry Israely tsy hafoy azy. Amboboka renirano ao amin'ny tendrombohitra mangadiady aho, ary loharano ao amin'ny lohasa hanao ny efitra ho farihy aho, ary ny tany karakaina loharano boboka. Ampaniry azo sedera sy akasia sy rotra ary oliva any anefitra aho, ary kipresopina sy bokso eny an-tany hay, mba ho hitany sy ho fantany sy ho heveriny ary ho azo ny an-tsaina. Fa ny tanan'i Jehovah nanao zany, ary ny iray masy Israely no nahary zany. Amen. Ray masino, manamasinanay ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao mandrakariva. Le Tompo izay tiantsika, Tompo le tiantsika ho vonjeny, ary tsy mahafolona mahasaraka antsika. Nofina resintsika teo ry havana, ny Isaia 1:20, ny 2:4-20, dia izao fampiarezana ny antefa tamin'ny Josababo tamin'ny Babilôna. Zany ny fonosiny Isaia 2 eo amin'ny 1:20 hatramin'ny 5:20. Ary mampiasikasina izany ny anjara mofinainantsika anio ry havana. Tia ny Tompo hokatsahantsika fa tsy manarina oviana no oviana Andriamanitra. Tsy mba manarina oviana no oviana izy. Hoy ny 2:20. Aza matahotra ianao ry Jakoba kankana, dia ianao ry Israely olombitsy. Fa meza tokony mihezinezina ny hoe aza matahotra. Tena nilain'ny Jiosy tany am-pahababony zany satria feno tahotra izy ireo. Tsy ny Babilôna loatra nefa no natahorany, fa nihevitra izy ireo hoe tena efa narihina sy nafon'Andriamanitra mihitsy. Nihevitra koa azy izy ireo fa resy mihitsy Jehovah ka tsy manan-kery hamonjy intsony. Eo indrindra nefa ry havana malala no miteny Andriamanitra, ka ny hoe aza matahotra dia anehoany fa sady tsy resy izy no tsy afon'ny olona. Ary tsy izany ihany aza, fa zao vonin-kamonjy ny olona izy. Isika mila ho kivon'ny fahotana sy mivitena ho tsy ilain'Andriamanitra intsony. Mitsakary havana, efa nomeny Jesosy Kristy hamonjy anao. Fa zao koa ry havana ny hafatra foaretiny hoe mampandresy ny olona Andriamanitra. Mampandresy ny olona izy. Hoy ny 2:20 sy manaraka. Indro ataoko dia vy vaovao misy nify maranitra ianao. Raha vakina ny toy rehetra ry havana, dia azo aravina hoe ampandresen'Andriamanitra ny olona ka tsy avelany ho rembony jetilisa intsony ary nehoany voninahity. Raha tomorontsika akaiky dia izao ho hitantsika fa omen'Andriamanitra hery sy tanjaka ny olona ho afa mandresy ny fahavalony. Ambon'izany asehoan'Andriamanitra amin'izy ireo koa fa karakain'Andriamanitra izy ireo ka omeny rano anafaka hetaheta. 7:20. Meny hianina tsy ho nono 9:20. Isika izao koa ry havana, tsy diso anjara fa omeny mpamonjitsika mba nanantsika fiainana sy ho karakaraina. Izy zany io Jesosy Kristy, raiso izy ry havana tomponao. Tsy mba manarana anao vinaviana zany. Io Jesosy Kristy io manao no mampandresy ianao zany, mampandresy ianao amin'ny zavatra rehetra. Raiso zany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Andeha vavaka isika.
Jesosy Tompo, misaotra no mofinainany menao zay milaza fa tiany ho tahaka nay fa tsy manarina ovinana ovin'Andriamanitra. Ka mampandresy ny olony izy. Tompo, manolo tena ho anao zay ary manavao izany koa, ka miaraka aminao amin'ny androm-piainay rehetra dia io ny faharoan-tenanay ho amin'ny fiainana ny famonjena nataonao anay. Tompo, io ny firenenay, Esau ny nosinay, homba ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka hositranonao ireo marary, ampahirizinao ireo manamanjo, anohanareo marivo sy olona ihany koa, ary hamonjenareo mahantra sy sahirana. Io ny asa sy ny fihazakazanay, ny fianarana, fikasana rehetra. Peraka eo am-pelantananao zany Jesosy fa Andriamanitra matoky ianao. Ary nivavaka dia ataonay aminaranao Jesosy Kristy ilay mpamonjy mpanavitra anay, rehefa nitsangana tamin'ny maty, ka nampahanatra anay nivavaka manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Menao izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitorina anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrana tondran'aran'i Jesosy Kristy ho hery ho anao manoloana izany ten'Andriamanitra izany. Aza manana inona faoka ny fivavahana sy ny fona mba fisaorana no entinao manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadan'Andriamanitra azy mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Dia n'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.